Joyeux anniversaire Aky Radio! Dia misaotra an'Andriamanitra ny amin'izao fahatratraran'ny fahadimy taonan'ny Aky Radio izao aho. Dia miarahaba anareo mivady manokana ny amin'izany fahadimy taona izany satria tsy kely izany fa tena be dia be. Dia izaho manokana tena faly be satria tao anatin'izay dimy taona izay dia nitondra zava-tsoa be dia be ho anà ny fihainoako an'ny radio. Tsaroako tamin'ny 2018 vao nihaino an'ny radio aho dia misy hira mandeha foana. Dia isaky ny hira mandeha dia faly foana hoe oay mbola tsy fantatro izany hira izany. Hay ve misy an'izany hira izany. Dia tena faly be aho satria nahaizako hira maro be ary tsy nahaizako hoe hira fotsiny ihany fa tena nampahery be anah amin'ny fotoana izay mahakivikivy, amin'ny fotoana izay hoe mahatsiaro ianao hoe irery indraindray, amin'ny fotoana ianao mandalo ady dia mihaino radio aky radio ianao dia Maheno hira mahafinaritra be, maheno toriteny mahafinaritra be, dia tena mankasitraka anareo mivady aho fa tsy moramora ny asa ao ambadika an'izany na mampandeha an'izany radio izany isan'andro isan'andro, dia Fanahy Masina anie hanome hery anareo dia ho tahin'Andriamanitra foana anie nareo dia hanakoako foana anie ny radio dia tena hoe hanavotra fanahin'olona izany onjam-peo izany dia hampahery olona maro be tahaka anah ihany koa dia mankasitraka anareo mivady aho, mankasitraka antsika rehetra rehetra. Tahin'i Jesosy daholo. Tahin'i Jesosy tsika rehetra. Tahin'i Jesosy manokana Pasteur mivady a. Faly be izahay a, avy aty Chine a, miarahaba anareo amin'izao tsingerin-taona fahadimy taonan'ny Aky Radio izao a. Mankasitraka Pasteur ny amin'ny fitondranareo anay a. Mankasitraka ny amin'ny fanomezan'Andriamanitra izany fahasoavana lehibe a. aminareo mivady izany a! Dia mahereza hatrany amin'ny asan'ny Tompo a! Jesosy anie hanome hery sy tanjaka anareo fa tsy ho foana tsy akory a! ny fikelezanareo aina aminay tsirairay avy ireto a! Dia mirary fety sambatra ho antsika tsirairay avy a! Mirary fety sambatra ho an'i Anki Radio a! Zahay a! Avy aty a Chine mankasitraka antsika tsirairay avy a! Amen Tahin'i Jesosy. Aleloia! Faly miarahaba ny Aky Radio amin'izao fahadimy taona izao a! Tena hoe fahasoavana lehibe izany hoe tratra amin'ny fahadimy taona izany a! Deraina Jesosy! Dia miarahaba anareo koa Pasteur mivady a! Satria nareo no mikarakara an'izany a, mandefa an'izany andro aman'alina, tsy mora manao an'izany. Ary tsy voavalinay raha ny zavatra ataonareo fa Andriamanitra manankarem-pahasoavana anie a, hamaly fitia anareo mivady hatrany a. Dia tena hoe faly zay maheno an'izany radio zany isan'andro isan'andro a, raha kivikivy a, malahelohelo a, mangingina a, rehefa alefa ny radio dia tena hoe velombelona ny fanahy a, mahery ny any anaty any a. Dia tsy ho voavalinay no tsy ho ataonareo fa Jesosy anie tena hamaly fitia anareo mivady. Dia hitombo hatrany anie izany aky radio izany a! Ho maro ny mpihaino a! Hitombo hatrany ny fanan'olona voakasika amin'izany alalan'izany radio izany. Dia tahin'i Jesosy nareo mivady a! Tahin'i Jesosy isika rehetra. Aleloia. Amen. Aleloia joyeux anniversaire aky radio de faly miarahaba anareo mivady za pasteur Rado Rakotosalama sy Zoky Mampionona amin'izao fahafenoan'ny fahadimy taonan'ny aky radio zao de tena hoe miarahaba ihany koa ny groupe izay mare maresy retraretra izay miara-misalahy aminareo a de mirary anareo mivady hatrany za ho ampiasain'ny Tompo mandrakariva ianareo mivady a amin'ny fanaovana ny asany Dia tsy ho ataon'i Jesosy ho kely ny fikelezanareo aina amin'izany fanatontosana anareo ny adidiny izay ataonareo am-pitiavana izany an, dia ho ampitomboin'i Jesosy mandrakariva anie an, ny ny hosotra ao anatinareo an, ary ho ampitomboiny hatrany hatrany ihany koa ny izay rehetra hoe efa vitanareo hatramin'izay hatramin'izay an, hitombo hihatsara foana mandra-piavin'i Jesosy eny aminao any lanitra, dia Za manokana moa dia tena hoe mahery ary tena nahery ary mbola mahery be foana ary zay no mahatamana sy mampijanona anah eto a satria tena hoe mahazo ny fitahiana avy amin'Andriamanitra noho ianareo mivady izay ampiasany a, mahazo fahasoavana amin'ny fampianarana rehetrarehetra izay hoe tontosainareo sy ampianarinareo anay eto koa dia manentana anareo za ry havana malala ho anareo rehetrarehetra izay mbola hoe tsy mandre an'izany a, mba hanjohy an'izany aky radio izany a, fa feno fampaherezana ao a, feno fanitsiana sy ny sisa maro samihafa izay hoe afaka anananao ihany koa hery. Koa dia afaka henoinao hatrany hatrany anie izany Aky Radio izany eto amin'izao fandaharana izao koa dia mazotoa mihaino a, dia hitombo hosotra hatrany anie ianareo mivady a, ao amin'i Jesosy dia Izy hamaly fitia anareo. Aleloia, Amen.